ho Sahy ianao an'ity vavaka ity ve ianao? Manao hoe Andriamanitro, asehoy ahy ireo lafiny amin'ny fiainako izay mbola ilako fitomboana, satria fantatro fa efa voavonjy aho, fantatro fa efa manana ny fiainana mandrakizay aho. Ny ilaiko zao dia nitovy aminao bebe kokoa amin'ny lafiny rehetra amin'ny fiainako, satria hitako ny teninao milaza hoe izay milaza fa mitoetra ao aminy dia tsy maintsy mandeha toy izay nandehanany koa, ary koa hoe tokony hanahaka an'Andriamanitra isika tahaka ny zanaka malala. Koa mangataka ao Andriamanitro, ataovy izay tianao atao, tsy maninona na tsy mahazo aina aho, tsy maninona na tiako na tsy tiako, satria tsy ny hahazo aina no tanjoko, ny tombo sy hitovy aminao no tanjoko. Koa mandany nofo aho ary miteny hoe eny amin'ny fanahy, velona mba hanao ny sitraponao aho. Ry namako, raha vonona ny vavaka tsy tapaka toy izany ianao ary tena iriny fonao tokoa izany, dia mino aho fa hitolagaga ianao ahita ny fiasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao.